Natolotr'i Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Offrez à vos enfants un moment magique, de la surprise, des rires, du plaisir. Leurs dessins animés préférés sont maintenant accessibles sur votre smartphone. Avec Telma TV, c'est quand vous voulez, où vous voulez. Le futur est dans ta poche et la télé sur ton smartphone. Tapez vite le #100*6# et inscrivez-vous sur Telma TV. Telma TV, safidiko tsotra malagasy. Ahoana lesy fiomanana amin'ny 26 juin ity? Eo aloha aminay antsinanana any dia tena fety be io. Sady tsy any atsimo. Zahay any atsimo fa ny fianakavian-dRabaina any avy any antsinanana. Ka genre resy mba misy fanontaniana satria elah anie bandy kinga saina rehetra amin'ny bandy rehetra an-tanàna eto. Za aza mba dokadokafa loatra zany lesy. Eh moa fa mba aza mba zay moa vao ny malagasy zay tsy mba mipetraka amin'ny toerana to tian'ny olona ametrahana azy hoe eto ny place nao dia efa eo anao zay. Ka zao no anontaniako an'lah hoe avy amin'ny inona moa ny niavian'ny lafarinina io? Le hitanao ny lafarinina tsy misy karazany maro e. Hoe raha ohatra aloha manao ramanonaka ianao zany hoe kobam-bary no anaovana azy. Tsy zany, tsy zany. Misy solovolo ireny Tsy zany. koba-katsaka. Zavatra hafa no tiako ho fantatra hoe avy amin'ny inona ny lafarinina, io lafarinina io. Lafarinina le koba ihany e. Fa ny lafarinina vazaha no tiana tenenina. Zay. Reny zany blé no anaovana azy, varim-bazaha. Aha, tsy zay. Izy nge fotsy. Lafarinina fotsy na zay la blé. Hay, blé ka, blé, varim-bazaha, blé fa tsy bleu, blé, azonà, zay nanaovana ny lafarinina. Ia. Zay no tian'lah ho fantatra. Zay ny raha tiako ho fantatra dia avy eo koa rehefa avy eo amizay igny ohatra zao hoe ny mofo zao raha afangaro hanana, inona no tokony mivoaka? Za kosa ve izy mofo anana izy mofo anana. Zay, zay izy aloha dia efa tena ao anatin'le tegna izy zay. Ary raha ohatra ka mofo indray dia asiana mofo fangaro amin'ny lasary. Mofo lasary. Zay no soratana. Raha afangaro lam pate izy dia mofo pate. Zay. Ary hono aho, ary raha ohatra ka mofo ndraika dia saonjo. Mofo saonjo? Zany kosa aloha tsy tao anatin'ny eritreritro. Inona inona ankoatra mofo saonjo? Teo ndraiky aloha dia ohatran'ny tegna tsy nahavoa rangahy ty. Ary raha ohatra zany saucisse dia asiana mofo. Mofo saucisse ko inona? Hot dog ny anaran'izay rangahy fa nareo dia za ohatran'ny tena tsy nampoiziko mihitsy a. Eny e, eny e, eny e, ekeko ary iny e, raha mofo asiana saucisse hot dog izy rehefa tenenina. Ah, fa ny mofo sy ny saonjo, mofo saonjo n'inon'inona ho tenenin'lah, mofo saonjo, inona ankoatr'izay? Goûter. Sandwich. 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 Maizina be iza Marco a! Boum! Mangina be iza Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire. Laobaty hein! Resaka hoe inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy va ina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Balik! Mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.